Manolotra ny arahaba tompoko. Tsioka malefaka sady miovaova nandrafitra ny toetry ny andro ato anatin'ny roa andro manaraka fa manomboka amin'ny alarobia kosa dia hisy fandalovana rindrin-drahona ao atsimon'ny nosy ao. Vokatr'izay indrindra dia antenaina mba hitondra rotsak'orana any amin'iny faritra atsimo sy atsimo andrefana iny izay rindrin-drahona izay. Raha mahakasika ny maripana indray tsy dia misy fiovana misongadina aloha fa anevokevoka hatrany manerana an'i Madagasikara. Raha ny vinan'ny toetry ny andro amin'ny rahampitso maraina jerena amin'ny antsipiriany dia mety ho lalovan-drahona vao maraina fa hisava miandalana ihany moa izay rehefa misandratr'andro any amin'ny morontsiraky ny faritr'i Sava, Ambatosoa, Analanjirofo ary Atsinanana. Ny faritra hafa kosa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa ingabe masoandro aorian'ny zavona na zavon-tany maraina ho an'ny afovoan-tany. Raha ny tolakandro kosa indray dia hahazo orana tandrifin-drahona ny any amin'ny morontsiraky ny faritr'i Sofia sy ny manodidina ny Sambirano, torak'izay ihany koa ny any Boeny sy Betsiboka. Mety hahazo orana tandrifin-drahona ihany koa any amin'ny ilany atsinanan'ny faritr'i Vakinakaratra, Amoron'i Mania, Matsiatra Ambony ary ny manodidina ny Ifanadiana. Andrahona na andrahona mitsitokotoko ho an'ny ilany andrefan'ny afovoan-tany. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na dia somary andrahona mitsitokotoko ihany aza indraindray ho an'ny tapany avaratry ny afovoan-tany sy ny morontsiraka afovoany atsinanana sy any amin'iny faritra avaratra atsinanan'i Madagasikara iny. Raha mahakasika ny maripana indray, araka ny efa natsidika teny am-piandohana dia hafana aloha ny andro amin'ny ankapobeny. Beny, mety hanainga eo amin'ny 30 ka hatramin'ny 32 degre izao ny maripana ambony indrindra ho an'ny faritra anatiny. Morontsiraka atsinanana, eo anelanelan'ny 22 hatramin'ny 33 degre ny maripana, raha toa ka manodidina eo amin'ny 22 hatramin'ny 35 degre ho an'ny ilany andrefana. Tazantsika amin'izao fa tafakatra 36 degre na misy 37 degre mihitsy aza moa indraindray ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Menabe, amin'ny faritra atsimo andrefana ary ny manodidina ny Ihosy. Raha mahakasika ny toetry ny andro amin'ny talata kosa indray ary dia mety mbola ho hita taratra eny ihany ny zavona amin'ny maraina ho an'ny faritra sasany eto amin'ny afovoan-tany. Hahazo orana malefaka ny any amin'ny morontsiraky ny faritra Ambatosoa, Analanjirofo ary Atsinanana. Ny faritra hafa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny fa amin'ny fiafaran'ny tolakandro na ny alina dia hiseho ny orana tandrifin-drahona any amin'ny tapany atsimon'ny faritr'i Boeny, izany hoe manodidina an'i Soalala sy Mitsinjo, torak'izay ihany koa ny any amin'ny faritr'i Melaky sy ny manodidina ny Miandrivazo. Raha mahakasika ny maripana, tsy dia misy fiovana misongadina aloha fa saika hafana foana ny andro amin'ny ankapobeny, manodidina eo amin'ny 15 hatramin'ny 32 degre izao ho an'ny afovoan-tany, 21 hatramin'ny 33 degre morontsiraka atsinanana ary 23 hatramin'ny 35 degre kosa ho an'ny morontsiraka andrefana. Tazantsika amin'izao fa manainga 36 degre eo foana ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Sofia, Boeny, Menabe ary Atsimo Andrefana. Ny vinantoetry ny andro, ny alarobia ary namaranantsika azy sahady dia hisy fandalovana rinon-drahona hoy aho teo any amin'ny faritra atsimon'ny Nosy iny. Antenaina hitondra rotsak'orana any amin'iny faritr'i Menabe. Mety arahan-kotroka aza moa izay indraindray any atsimo andrefana sy Androy, Anosy ary manodidina ny ilany andrefan'ny faritr'i Ihorombe, izany hoe any amin'ny manodidina ny Ihosy. Ny faritra hafa kosa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny ary mety hiseho ihany ny zavona amin'ny maraina amin'ny faritra sasany eto amin'ny afovoan-tany. Mety hahazo orana malefaka ny vao maraina ny morontsiraky ny faritra Analanjirofo, Atsinanana, Ambatosoa ary ny manodidina ny Antalaha. Ny orana tandrifin-drahona efa mahazatra any amin'ny manodidina ny Nosy Be Sambirano io moa dia hiseho hatrany amin'ny fiafaran'ny tolakandro na ny alina. Ny vinan'ny maripana indray dia eo anelanelan'ny 14 hatramin'ny 31 degre ho an'ny afovoan-tany, 22 hatramin'ny 32 degre morontsiraka atsinanana, ary 23 hatramin'ny 35 degre ho an'ny ilany andrefana. Tsy misy fiovana ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritra avaratra andrefana fa dia manodidina eo amin'ny 36 degre hatrany izao ny any amin'ny faritr'i Betsiboka sy Sofia. Dia izay indray ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny telo andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.